Ry havana malala, am-pifaliana mandrakariva no azontsika mihaona toy izao, azontsika mihaino ny Tenin'Andriamanitra, mandray fa raha tsara koa e, ny amin'izay omen'ny Tompo antsika, ny hamofon'aina nomena antsika amin'ity anio ity. Ho aminareo izay olona voantso, malala amin'Andriamanitra Ray sy voatahiry ho an'i Jesoa Kristy, ampitomboina ho anareo anie ny famindram-po sy ny fiadanana ary ny fitiavana. Amen. Alatsinainy 15 desambra 2025, ibanjinantsika lohevitra hoe Manantena an'Andriamanitra. Andeha hiravana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Miderà an'i Jehovah fa tsara Izy, eny mandrakizay famindram-pony. Aoka ny Isiraely hanao hoe, Mandrakizay famindram-pony. Aoka ny taranak'i Arona hanao hoe, Mandrakizay famindram-pony. Aoka izay matahotra an'i Jehovah hanao hoe, Mandrakizay famindram-pony. Tao an-katerena ny niantsoako an'i Jehovah, dia namaly ahy Izy ka nampahalalaka ahy. Amena. Andeha hivavaka isika. Ry Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina ô, Andriamanitra fitiavana Ianao, ka nilaza sy nanafatra ny tokony hataonay sy ny tokony ho fantatray. Koa misaotra Anao izahay, midera sy mankalaza ary miha voninahitra sy anarinao masina. Tompo ô, fona aminao izahay fa tsy tanteraka, mamindrà fo aminay, mamelà ny heloka, indrindra ho an'ny firenenay. Raisinay amin'ny finoana ny famindram-ponao, fenoy fananao masina izay raha ndre mofon'aina. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny hofonaina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia ho hitanao ao amin'ny epistily soratan'i Paoly ho an'ny Kolosiana. Kolosiana toko voalohany ka ny andininy fahatelo ka hatramin'ny fahavalo. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Misaotra Andriamanitra Rain'i Jesoa Kristy Tompontsika izahay amin'ny fangatahanay mandrakariva ho anareo, rehefa renay ny finoanareo an'i Kristy Jesoa sy ny fitiavanareo ny olona masina rehetra, noho ny fanantenana izay tehirizina any an-danitra ho anareo, dia ilay efa renareo fahiny tamin'ny tenin'ny fahamarian'ny filazantsara, izay efa mby eo aminareo. Tahaka ny eny amin'izao tontolo izao koa, sady vokatra sy mitombo tahaka ny eo aminareo koa hatramin'ny andro nandraisanareo sy nahalalanareo tsara ny fahasoavan'Andriamanitra araka ny marina. Tahaka ny efa renareo tamin'i Epafra, mpanompo namanay sady malala, izay mpanompon'i Kristy mahatoky ho anay, sady efa nambara taminay koa ny fitiavanareo ao amin'ny Fanahy. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao mandrakariva ny fiadanan'ilay Jesoa Kristy izay nomeny ho an'izay mino Azy, ka azonay mandray tsara izany. Ilay mofon'aina ho antsika anio ka nandrenesika teo, Kolosiana toko voalohany andininy fahatelo ka hatramin'ny fahavalo. Epistily nosoratan'i Paoly amin'ny Kristiana tao Kolosia izany, ho fisaoran'Andriamanitra noho ny toetr'ireo rehefa nitoriana ny filazantsara ka nentina am-bavaka. Koa ny herin'ny filazantsara ombam-bavaka dia mahatonga ny olona hanana finoana sy fitiavana. Mahatonga ny olona hanana finoana sy fitiavana. Nosoan'Andriamanitra Paoly eto ry havana fa mamaly vavaka izy. Ary tsy foana ny fikelezany aina nitory ny filazantsara sy nitondra am-bavaka ireo zanany am-panahy toy ny tao Kolosia ka nahatonga azy ireo ho tian'ny olona masina. Izany hoe lasa manam-pitiavana satria Andriamanitra dia fitiavana. Tonga olona mpino ihany koa ka porofoiny amin'ny fanehoam-pitiavana ny olona masina izany finoana izany. Ny asa tokoa mantsy no entina maneho ny finoana ananana. Ny finoana tsy misy asa rahateo dia foana. Ny olona andaran'ny vavaka sy ny filazantsara dia manana finoana sy fitiavana. Andeha ary isika izay efa nandray ny filazantsara mba hanao toy izany koa ry havana. Ny herin'ny filazantsara ombam-bavaka mahatonga ny olona handray sy hahalala tsara ny fahasoavan'Andriamanitra. Tsy ny nitory ny filazantsara tamin'ny Kolosiana ihany no nataon'i Paoly ho zava-dehibe, fa nitondra am-bavaka azy ireo mba hahatonga azy ireo hahalala tsara sy handray ny fahasoavan'Andriamanitra avy amin'ny finoana. Nandaitra tokoa izany vavak'i Paoly izany, ka tonga nanana fanantenana ny fahasoavana tehirizina ho azy ireo any an-danitra. Ny mpino, dia ny fanjakan'ny lanitra ho vantanina rahatrizay izany. Ny fahamarinan'ny filazantsara izay nitoriana tamin'izy ireo no manome hery azy ireo hahalala izany zava-miafin'ny fanjakan'ny lanitra izany, izay ananany fanantenana. Ny fahasoavan'Andriamanitra dia omeny maimaimpoana. Raiso koa izany ry havana, ahazoana mandinika izany toetran'ny kristiana tao Kolosia izany. Ny finoany indrindra koa, ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitro, misaotra noho ny mofon'aina nomenao anay izay milaza ny herin'ny filazantsara ombam-bavaka ka mahatonga ny olona hanana finoana sy fitiavana ary koa mahatonga ny olona handray sy hahalala tsara ny fahasoavan'Andriamanitra. Tompo ô, vavako Anao izay ho an'ny firenenay, ny amin'ny fivoriana ho amin'ny fanaren'ny foton'ny firenena izao. Tompo ô, tanterao izay mahasoa anay. Mivavaka Aminao izahay ny hanasana ireo marary sy hitahiana ny asa fitsaboana. Ampinoy ireo azo manjo, vonjeo ireo mahantra sy sahirana, ary tohanonao ireo mareso zokiolona. Tsinjovy ireny mpigadrana. Tompo ô, tahio ny fihazakazahanay, ny asa fivelomana, ny fikasana tsara, ny fianarana. Dia miarova anay. Ny vavakay dia toy amin'ny anaran'i Jesoa Kristy ilay Mpamonjy anay, nampiombona anay amin'ny vavaka manao hoe, Rainay eo izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaky ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anao. Ho aminareo anie ny fahasoavan'i Jesoa Kristy Tompo sy ny fitiavan'Andriamanitra Ray ary ny firaisana amin'ny Fanahy Masina. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.